Lafin'ny fifamovozana eto andrenivohitra tsy maintsy hanaovana fitsiriana ireo fiara mitatitra olona amin'ny lalam-pirenena rehetra mialohan'ny aingany amin'ny toerairay ary tsy maintsy misy mpamily roa mifandimby ny mitondra ny fiara ho an'ireo mandeha mihoatra ny lalana mirefy 70 kilometatra. Rarana kosa ny manao dona miverina ankoatr'izay tsy tokony hihoatra ny 57 kilometatra isan'ora ny fandehanam-pandeha. Manampy izany ny fisiana fitsiriana atampoka eny an-dalana mba hisoroana ireo karazana loza rehetra mety hitranga. Ireo no anisan'ny fepetra noraisin'ny tsapatnara misahana ny fitsiriana fiarakodia manoloana ny fitombon'ny fiara mifamezivezy amin'izao fialatsasatra izao. Miatra avy hatrany ny lalàna ho an'ireo mandika izany raha nambaran'ireo tompona andraikitra.